Olem zay vaovao makasika ny fividianana izay any dia nidina teny Ambohimanarina teny amin'ny boriboritany fahaenina irina Andriamasinoro nitsidika fokontany maro ny aona sy ny tafamivantana tamin'ireo mponina teny antoerana ny fanakalo hevitra ny enin'ny olana ary nandroso vaaolana ihany koa dia ro arahantsika indrindra ao anatin'ny fandrediadiana ity ny akony izay fijidiana teny amin'ny boriboritany fahaenina izay Vola no porofony ny mponina Ambohimanarina hatrany ny fahatokisany ny antoko tiko Madagasikara sy ny olona atolony amin'ny fifidianana samihafa misy eto amin'ny firenena. Tamin'ny fomba manetriketrika no nandraisan'izy ireo any Rina kandida natolotry ny tima mitondra ny laharana faharoa ao amin'ny bilitany tokana. Nanomboka hateto anosy vavaka ny fitsidiana ary nitohy tamin'ireo fokontany manodidina toa ny Tanjobe ambony sy Atanjobe ambany ary Anjanakiboro sy Ambohimiadana avaratra. Avy amin'ny vahoaka ary hiasa ho an'ny vahoaka aho hoy Irina raha nitafa mivantana tamin'ireo sokajin'olona samihafa ny fanojo taminy. Ny tanora izay maro ety amin'ny boriboritany fa enina dia tsy nisalasala ny nanatona ary nitantara ny olana mianjady amin'izy ireo. Tsy disonjary raha ihany koa ireo efa nahazo taona sy ny zokiolona izay mijoro hatrany amin'ny fanefana ny adidy maha-olom-pirenena. Teo ny nitsodrano misy ihany koa ny mananatra sy manome torohevitra anyriana mba tsy hanao toy ny hafa ka mampanantena zavatra maro kanefa tsy ho vita rehefa lany soma tsara. Irina kosa hitsandaniny dia mandray sy miaino ary mijery mivantana ny fiainan'ireo mponina, mitety ny atanàna rehetra ary mamakivaky ny elakelantrano, manolotra ny taratasy fampahafantarana momba azy sy ny vinam-pampandrosoana hoentiny ho any Antananarivo renivohitra. Maro ireo tanora lahy sy vavy manao ireo karazana asa madinika sy ny asa tena ety amin'ny faritra Ambohimanarina. Nanatona azy ireny ny Irina ary ny ainy ny etaetany. Avy eo dia nandroso sosikevitra sy vahaolana avy hatrany ho an'izay voava atao anatin'ny fotoana fohy toy ny teto amin'ity toeram-panasan-damba ity. Izany any mihinanao maika dia maika no zavatra. Manarak'izay a, nikodrafa zay efa tena kely de kely, zany hoe mila fantarana ireo raha azo atao raha tonga amin'ny toerana ianao a mihina vao atao anao zay. Manana tetika asa be dibe a, hoanin'ny rano, indrindra hoanin'ny rano, fa zao mbola tsy fotoana fampabanjarana asika tetika asa fa tsy mangala-tahaka le izy. Misy ny olana azo vahana eo noho eo ary misy ny ilana fotoana maharitraritra na mandara mihitsy aza ka ilana fiaraha-miasa amin'ny olom-pirenena mpifidy. Namakivaky ny tsenina teto Ambohimanarina ny kandida laharana faharoa Rina Andriamasinoro orakoram-pifaliana no naraisan'ireo mpiantsena sy ny mpivarotra azy. Faly izy ireo mahita tava ity kandida tanora sy manam-pahalalana ary vokatra ikefa amin'ny fahaiza-mitantana ity. Isaorana manokana tsika rehetrarehetra zay tonga niarana andeha tamin'ireny fotoana rehetrarehetra mbola iverina dia rehefa tonga ny propagande moa mbola iverina ety ihany tsika sy ndinimindra hoe rehefa tonga ny toerana fotoana iasana. Azo antoka fa vonona ny iaradia sy fanometanana amin'ny Rina ny mponina Ambohimanarina boriboritany fahaenina teto raha teo no nahitana tambony indrindra hatrany amin'ny fifidianana ireo kandida natolotry ny diko Madagasikara hatramin'izay. Atokisana fa mbola hiatsara hatrany izany satria mety amin'ny Ambohimanarina Irina kandida tanora vatana fa kosa matotra aratsaina.